Salama daholo. Faly miarahaba antsika rehetra indray any an-tokantrano tsirairay avy any an. Merci an, misaotra anareo ilay manome vaovao. Fa misy ny zavatra, indraindray misy zavatra tsy dia tiako hidirana loatra. Oui, salama tompoko. Misy ny vaovao izay tsy tiako hidirana loatra dia misy ny tena hoe aa aleo resahana mihitsy fa tsy mety ity. Coucou, coucou Mia. Dia hoe aleo resahana fa tsy mety ity. Fa misy ny zavatra izany indraindray tsy tiako hidirana ilay izy fa ianareo moa izany miteny hoe maninona rehefa izao dia resahana dia maninona rehefa aty dia tsy resahana. Dia bon, ndao ary antsika hiresaka. Ity hoa an, resaka fomba fitantanana firenena, zay foana no tena fositry ny olana, na inona zavatra miseho ao na inona de zay tsisy discipline, gaboraraka be loatra ny ao Madagasikara ao, tena hoe gaboraraka, ka afaka manao ze tiany atao zany ny olona rehetra, zay zany io, tsisy tsisy lalàna mifehy satria matetika ny olona ze marefo foana no ianteheran'ny lalàna fa ny olona ambony zay tena hoe fototra ny olana tsy voakasiky ny lalàna zany, tsy voasazy mihitsy. De zay eto zany itondrako anazy an, hiditra mikasika ny resaka hoe narovana, satria be dia be nareo manko miteny manontany ny aviako amin'iny, de hiresaka aho zany eto amin'ny aviako manokana nitondrako azy. Paix son âme, efa milevina iny fa maty iny an, efa lasa iny an, efa any am-pelatanan'i Zagnahary izy an, somary mbola zaza innocent izy iny moa na dia ataoko hoe misy fomba resaka antsika hoe heloka ny famonoan-tena, fa efa namela ny heloka ny Andriamanitra, efa tonga any an-danitra izy an, ahazo ny paradisa sahaza azy izy, zay no itondrako azy amin'ny maha zaza azy satria ny tena koa mba manan-janaka koa. Papaninarovana, Papaninarovana. Voalohany aloha, tsika tsy niteraka fanahy fa nitera-batana. Ny ray ho an'ny ray aman-dreny rehetra koa, itsika dia tsy niteraka fanahy fa nitera-batana. Raha niteraka fanahy tsika, tsy ohatran'izay ny nitiavantsika azy. Nanaraka ze eritreritra antsika tao, ze tiantsika atao dia iny izy nanaraka. Le zaza moa somary eo amin'ny à l'âge à la puberté eo angamba le zaza eo, miala sakana eo le zaza. Ny tiako tongavana dia izao, io rehefa ho avy ny ratsy tsy voafehy io, tsy voafehy io. Ianao mitory an, dia tena rariny sy hitsiny, alao mihitsy ny maharary anao, alaivo. Fa ny mampalahelo amin'izao fotsiny an, ataon'olona fitaovana indray ilay izy amin'izao fotoana izao, ohatra, na ny mpivavaka ara lasa mitondra fitaovana mba hidiram-bola ho an'ilay izy, hoe batan'ny devoly dia ary dia avia mivavaha, heloka ny tsy manome aforon-karena, lasa ataony mpitondra fivavahana majinika fidiram-bola indray ilay izy amin'izao, ampiasainy amin'izay itiavany azy, amin'izay mibebaka satria asan'ny devoly a, dia mibebaka avy eo a, dia tsy tonga amin'izay famonoan-tena izay ny tanora. Tsy androany koa anefa mpampanorovany na henointsika hoe tanora namono tena, tsy androany. Hitory ianao a mikasika ny resaka le olona tsy haiko mpivarotra sa namorona an'le dix note, marina ny anao, afaka mitory ianao an, ny mpamorona mihitsy no toriana manko raha tokony hitory, le namorona an'iny, de mitory ianao ny fanjakana koa zay tsy mandray andraikitra, efa hatramin'ny ela ny fisian'ny gaboraraka ao an, afaka manao zay tiany atao daholo ny olona fa fanjakana mitazam-potsiny, ny asan'ny fanjakana de miaro ny seza sao de miala eo izy, zay mahatonga fanjakana tsy manam-potoana de hanara-maso an'ireny zavatra ireny. Hitory ianao an namorona an'iny film iny, dessin animé moa zany sa inona izy iny? Mety ny anao, marina ianao. Ny zavatra ataonao eto anefany, na hitory ianao an, efa tsy hoe ho an'ny zanakao intsony fa ho an'ny zanaka malagasy rehetra zay ho avy. Sao de mbola ho tratran'izay. Zay mahatonga anah mamehy rariny hoe marina ny anao. Ary ataovy fa za koa de maneraka anao torio. Na ny fanjakana koa toriana koa. Satria ireo dia tena mamela an'io gaboraraka. Afaka manao izay tiany atao ny olona rehetra. Ny famonoan-tena. De tsy androany nisy an'io famonoan-tena io. Fa ny fanjakana mihitsy no tena mamono. Satria hiteny anao fotsiny aho mpampanarovana reny resaka roro reny ange, roro sa le cocaïne reny nge fanjakana mihitsy, olom-panjakana ambony ny ambadika an'ireny e, reny de efa famonoana zany. Famonoana zany. Fa nga moa nisy suite ny reny resaka, firy ny tanola malagasy amizao mila ho fatin'ireny lasa adalan'ireny cocaïne roro reny? Fa nga moa nisy olona ambony tratra tambadika an'ireny refa de olona ambony zao ny ambadika an'ireny? Jereo le firy gony tany Anosibe iny, olona le aty ambanimbany ihany no mandeha hoe gadraina ary, fa ny olona tena ao ambadikin'ireny nga tratra zany? Efa famonoana mihitsy ireny, tsy hoe mamono tena fa tena famonoana mihitsiny. Fa tsy fanjakana tsy handray andraikitra an'io zany, satria fanjakana mihitsy ny ao ambadika an'ireny zavatra ireny, tsy ho vitan'ny fanjakana andeha hanara-maso an'ireny zany, fa raha hitory ianao dia mitoria, satria ianao mitory io tsy ho anao intsony fa ho an'ny zanaka malagasy rehetra. Fa nga Roro Antananarivo ao nga zao mba misy mivaky loha? Zay fa mpitandro filaminana tokony andeha hi-sachet an'ireny. Andeha chasser an'ireny nga hitanao misy résultat ohatry ny ahoana? Vao tonga any mpitandro filaminana dia omen'ireny olona ireny vola dia eo indray mitohy indray ny asany avy eo rava ho azy. Le lalàna ao amintsika mihitsy no tena efa gaboraraka afaka manao izay tiany atao. Ka na inona ataonao na inona ataonao afaka manao ianao an. Fa ny fanjakana mihitsy no tena miraviravy tanana eo anatrehan'ireny zavatra ireny. Fa dia isaorana anao aloha anao tsy hanaiky. Fa ny anah dia tena any amin'ny mpamorona mihitsiny angamba no tena hoe hotoriana. Fanjakana tsy handray andraikitra hoe tsy mahazo miditra ato Madagasikara ato rehefa zao dia rehefa zao dia fa manana lalàna amin'i Madagasikara tokony tsy mahazo miditra ao zao. Jereo ange eraky ny réseaux sociaux e. Film vetaveta, teny ratsy vararaka, zany amin'ny réseaux sociaux. Dia aleon'ny fanjakana manenjika anay ohatran'izao hoe miteny ny zavatra tsy mety toy izay hanenjika an'ireny izay anisan'ny fototry ny olana ny tanora malagasy. Izay ny zavatra resahako eto. Le fanjakana mihitsy no marefo mpampanarovana. Tsy mahay laharam-pahamehana. Efa gaboraraka tsisy discipline ao, afaka manao izay tiany atao daholo ny olona. Fa ny zavatra ho ataonao an, dia tsy ho anao intsony fa ho an'ny ray aman-dreny rehetra izay miaro ny zanany, mila arovana ny zanaka malagasy, tsy mila manao an'izao. Le lalàna amintsika ao mihitsy izany tokony ho amboarina, nefa dia io no itsikitsahana io lalàna io. Hiteny ianao androany dia hangina dia io vitavita kely io dia mangina dia samy miala indray. Fa ny problème ny mpitondra dia ny seza no mahasarotiny azy fa tsy le fiainan'ny malagasy amin'ny ankapobeny. Raha tokony nandray andraikitra ny fanjakana reo zavatra rôrô reo manimba tanora reo tokony efa tsisy efa ela io nefa de olona ambony zao no ambadiky ny reny cocaïne reny manaparitaka an'ireny eran'i Madagasikara tsy tratra zany mihitsy. Marefo be ny lalàna amintsika ao. Sarotra be amin'ny fanjakana aty aho eto. Hoe handray andraikitra hoe aa ato amin'ity Madagasikara ity dia tsy mahazo miditra ato raha ohatra ka film ohatran'izao. Fa manimba tanora. Tsy mahazo miditra ato ny cocaïne. Ity resaka rôrô ity tsy mahazo miditra ato. Tsisy an'izany lalàna izany ao fa tena olona ambony mihitsy ny ambadika an'ireny zavatra ireny. Dia mody ampiasaina indray ireto tanora kely ireto hoe aa zay torian'i i papan'i Narovana zay. Io ho an'ny zanatsika rehetra, ho an'ny zanaka malagasy mihitsy io. Lesona azo tsoahana io. Ny efa lasa tsy hiverina intsony fa ho an'izay mbola manan-janaka rehetra. Antsika eny amin'ny manodidina eny na dia fantatsika zao hoe ato amin'ity tokantrano ity misy mivarotra rongony na ato amin'ity tokantrano ity misy mivarotra roro fa nga tsika rehetra misy mitsangana nefa dia ny zanatsika zao no vonoin'ireny zavatra ireny. Zay ny tena hoe miainga amintsika. Raha misy olona anankiray miady amin'ny tsy rariny, de mba mitsangana daholo tsika rehetra, fa de ny ankamaroany eo de misy mihomehy hoe ianao tsy mahay mitaiza. Fa nga sitrapony, raha fantan'ny papa narovany anao an'iny ve ny zanany de ho avelany jereny fotsiny am'izao? Zay ny teneniko hoe tsika tsy niteraka fanahy fa nitera-batana, tsy haintsika ny ambadiky ny lohan'ny zanakatsika io. Fa anjarantsika fotsiny a manara-maso akaiky, misavasava ny zavatra ataony, zay lesona ho an'ny ray aman-dreny am'izao fotoana zao. Azo, re, lesona azo tsoahana io zavatra tantarain'ny papa narovany io. Manomboka izao zany ny ataontsika indray zany a, de savana mihitsy hatrany ambany fandriana an'le zaza. Zay ny lesona azo tsoahana amin'ny zavatra notantarainy iny, fa tsy hoe anakihana anazy tsika avy eo, hoe tsy mahay mitaiza, hoe zanakanao batain'ny devoly de natsipiny ary. Zaza tsy ma- zaza manana ny ampy zao iny. Firy ny zanakantsika misy mamono tena resaka fitiavana fotsiny de mamono tena? Fa lesona azo raisina amin'iny an, manomboka izao izany tsika ray aman-dreny rehetra dia savosavao hatrany amin'ny ambany fandriana ny zanakitsika. Dia ataovy namana akaiky io zaza io fa aza bedibedesina fotsiny fa manjary be dia be ny zavatra afeniny anao. Betsaka mihitsy ny lesona azo tsoahana amin'ny zavatra notenenin'ny ray aman-dreny narovana iny. Ataovy namana akaiky izy. Mila tantarainy aminao aby ny zavatra misy any aminy, ny programam-piainany, ny zavatra faniriany, ny zavatra tsy tiany. Mila hainao mialoha mba tsy hahatongavan'izay. Fa amin'izao fotoana izao tsy tsisy dikany amin'ny tanora mamono tena. Tezeranao fotsiny izy dia lasa izy mamono tena. Rarahanao izy amin'ny olona tiany dia lasa izy mamono tena. Efa marefo mihitsy zao fiainana zao, tena marefo. Ny teknolojia efa mihazakazaka be. Jereo, resaka dessin animé ny nony. Ny lesona dessin animé dia omeo affection matanjaka ny zanakatsika mba hialana amin'izany zavatra zany fa aza faly mimehy sy mandatsa. Raha hitory izy dia avelao hitory. Marary azy. Raha tsy hanampy azy tsika dia avelao izy hanao fa aza mandatsa. Fa tsisy mahay ny amaray, mahery ny amaray. Io zanakanao tsy hainao ny anaty doha, anaty atidohany io. Izay no ilaina an'le affection, mila resahana foana izy. Raha misy zavatra mahatezitra azy dia anontanio azy inona ny antony mahatezitra azy dia hazavao aminy ny tsy mahapety azy. Na tsy mitantara izy dia sokiro. Savao hatrany ambany fandrinana. Sao dia misy rôrô, sao dia misy cocaïne any, sao dia misy sigara any, sao dia misy film hafahafa any. Dia rehefa tsy eo ianao dia jerena izy rehefa avy eo. Misy application zay resaka fitazomana téléphone ty. Ianao mi-guider anazy avy amin'ny téléphone any, sokafanao dia afaka mikitika téléphone izy amin'ny lera ohatr'izao. Dia anao ery mamono manapaka anazy avy eo rehefa tsy tokony hitazona téléphone intsony izy. Tsy afaka mikitika an'io téléphone io intsony izy fa dia eo téléphone fotsiny fa tsy afaka manokatra écran izy. Misy an'izany application zany daholo, afaka atao recherche zany. Fa zany moa zany mbola tsy natokana ho antsika vahoaka majinika satria dia mbola olona sahirana daholo ny ankamaroantsika ao. Fa manomboka amin'io resaka rôrô io, cocaïne io, fanjakana miraviravy tanana, tsisy fandraisana andraikitra. Famonoana olona ara zao le varira le 45 ans indray, mbola any faritry Toliara foana, ao foana, ao Toliara ao. Faty olona tsy faty olona foana ao, le varira atao sorona reto. Fanjakana angamba miraharaha an'izany, ny sezany ihany no manahirana azy. Nefa dia ao amin'ny fiavian'ny zareo ao daholo, ao no misy faty olona. Tsy kararahana mihitsy ny faty olona ao resaka varina, resaka varira. Tena atao la chasse mihitsy ny varira, atao sorona. Tapaka indray ny lohan'le 45 ans, ao a Toliara ao foana, ao foana, nefa dia mpitondra ao, firy ny ao, firy, ao amin'ny fitondrana io daholo izy, Toliara daholo, efa teneniko foana zay. Dia mijery fotsiny, nefa dia zareo ao amin'io faritany Toliara io tena isan'ny victime amin'io fanapahana loha io, indrindra fa le varira mampalahelo, nefa dia olombelona mitovy amintsika zao reo, fa ny lokony samy hafa, samy manana ny lokony. Ka zay ny ataoko hoe maivana amin'ny fanjakana, tena hoe minimum des choses zany zavatra atao mpampanarovana zany raha eo anatrehan'reto fanjakana reto. Faty olona ty, faty olona vaovao ohatran'izany foana ny anao Madagasikara ao. Ny sakafo mbola olontsika malagasy, nefa de io mahafaty olo, tsy fantatry inona indray nafaty an're reto, namparary an'reto olona 64 reto. De zarany ny fanjakana raha misy an'io, de amakasa zareo am'izay atao miasa. Hitako ny sariny zareo miparitaka mihitsy amin'ny réseaux sociaux, amin'ny hôpitaly ao, de milahatra mihitsy ny zareo amin'ny fanjakana ao maka sary. Zany mamaika ny fanjakana zany. Raha vao fatifaty olona zany, tsisy rainy an'izany, fa zareo raha mamono olona. Tsisy fandraisana andraikitra mihitsy na kely. Hoe tena atanjao re tompoko le lalàna, de mba fidina ny zavatra tokony avoaka amin'ny réseaux sociaux, fidina ny zavatra tokony hiditra ao Madagasikara ao, fa tsy hororo miaraka amin'ny cocaïne, ny film tsy manjary mahatonga ny zaza lasa ohatran'izao, tsisy discipline, satria le lalàna tsy apetraka amin'ny tokony ho izy. Fa za de miteny anao, mpampanarovana, rehefa hitory de ataovy hatramin'ny farany hoe tokony foanana mihitsy ny fidiran'ireny ao Madagasikara ao. Foanana mihitsy. Satria tena mbola marefo ny saintsika malagasy, surtout ny zaza malagasy. Marina fa hoe misy ny resaka fivoarana, fa ny antsika tokony mbola misy fetrany hoe hatraiza ka hatraiza. Inona no tokony azo jerena ny zaza malagasy, inona no tokony afaka jereny zareo, inona no tsy azo jereny, mbola tsy azo aseho ny vahoaka, ny zaza, ny tanora malagasy. Na dia eo ary ny fisian'ny teknolojia, fa tsy io zavatra rehetra io dia eto amin'ny réseaux sociaux, dia rehefa misy miseho ireny zavatra ireny, dia izahay aty influenceur aty zany no enjehina mafy, fa ireny zavatra mamoafady ireny, aa ireny tsy kitiana ireny. Anisan'izay tena manimba ny hoavin'ny tanora. Fa tena vaovao, tsisy zavatra vaovao manjary zany ny zavatra henonao ao amin'ny réseaux sociaux ao. Faty olona ry ny tapahana lohan'ny varira ry izany. Ny etsy tsy vita ny esy, ny olona mamono an'i Reva tsy hisy mihitsy hita, nefa dia ao Toliara ao ny mpitondra. Mpitondra ny andrim-panjakana rehetra dia feno avy Toliara daholo, dia tsy mba misy mandray andraikitra, nefa dia vahoakan'ny zareo zao no victime amin'ny tany fiavian'ny zareo. Za moa vao niteny an'iny resaka sekoly, niteny an'i nidera an'iny madama le hoe ty iza moa i anarany iny, vao nidera an'iny aho moa satria vehivavy ao Toliara izy tena nahavita école tokoa, dia mba niteny aho hoe firy ny mpitondra Toliara amin'izao fotoana izao sy ny taloha teo, mba nahavita école ve? Mba nanao ohatra nataon'iny ve? Tonga dia hafa indray nanaovana anah hoe aa côtière de service karama kamarainy amba karamain'ireo ambany andro ireo indray ianao. Dia tsy menatra anareo mamoaka an'izany. Tombony ho an'i Toliara mihitsy ny nitenenako an'iny, raha ohatra ka tsy azon'ny atidohanareo. Izany lazainareo fa hoe karamain'ny ambaniandro, karamain'ny merina, côtière de service, satria te hametraka merina amin'ny fitondrana. Fa nareo zany tsy mieritreritra an'le malagasy mihitsiny. De miteny za moa tsy te hamaly ny resaka an'le bandy iza ny anaran'iny, adinoko aby parfait iza ny anaran'iny ze niteniteny anah tao hoe anao mba ho Ihosy ihany, de nefa ny président reto avy Ihosy ary, de efa niteneniko foana zany fa za tsy te hamaly iny, satria izy ara après n'iny izy nandeha midansy resaka tsapiky be le parfait iza ny Rakotomanana sa iza ze ni-publier-ko amin'ny page ko moa video nataony mikasika anah. Saika namaly aho fa nandinika koa za avy eo, satria nahita anazy nidansy be mamo be izy avy eo, kay olona tsy reny miaraka amin'ny mpitondra fanjakana reny, zay no tena maçonner-ko mihitsy hoe président, ministra ihany, ministra resamba, mba jereo ny olonareo, jereo zavatra teneniny, reo ny olo miaraka aminareo. Hoe azonay ny fitondrana, tsy amenay na ampovoantany mihitsiny. Anao madame Louis côtière de service ampiasain'ireo ambany andro ireo. Ianao nefa mba olona Ihosy eo ihany ianao. Président olona Ihosy eo, dia maninona anao tsy manao resaka inona complot resaka Grand Sud. Na hoe efa hitako zany hoe efa dahalo mitondra ve zany, de hoe noho ny samby ho zany de hanampy an'io a négatif. Raha zaho aza antenaina am'izany, ary ny olona ray fiaviana amiko mihitsy ny tena isa mangala baraka anahy raha ohatra ka manan'izay zavatra fomba ratsy zay, ary za tsy manohana zay mihitsy ny tena tsy anohanako, satria efa impiry ny teny teto a nanohana tamin'ny voalohany, de avy eo ny teny a ny teny a ny teny a de tsy nenona, de inona zany ny arahako amin'ny fitondrana io? Hoe atandremo, azo atao tsara manao trano rehefa any amin'ny faraparany any, fa tsy hoe vao tonga eo anao de hanao trano be anao, mamenatra anahy zany. Raha izaho azona vola angalarinareo nge, afaka ampriminareo anaty sacos ery e, de rehefa faraparany any vao manao trano am'izay nareo, fa tsy hoe vao tonga anareo de efa manangana trano building be. Mbola vao tonga anareo amin'ny fitondrana de efa manangana trano building. Hitam-pirenena io ny ao Ihosy, ny vidinareo Antananarivo villa goavana midadasika, villa goavana midadasika vao tonga amin'ny fitondrana. De za ve hiaraka aminao am'izany? Nareo ve mieritreritra hoe za ty tsy tia vola? Nareo ve mieritreritra hoe tsy tia vola? Za tena tia vola, ary zay ny antony iasako. So de eritreretinareo hoe ah, ty tokony miamiamy tsara velatsihy koa ty, fa za tena tia vola, ary zay ny antony iasako, fa tsy ohatran'io, tsy ohatran'izany hoe vao tonga amin'ny fitondrana de efa manangana building. De zay zany de hoe ah, tsy mba miaraka amin'ny Grand Sud ianao. Non, za tsy miaraka aminareo. Raha izany aho de aza antenaina za. Eh, za avy Ihosy, oui, fa za tsy miaraka amin'ny fitondrana ohatran'izany na samy avy Ihosy aza. Mangala baraka anahy zany. Azo atao tsara ny manao trano rehefa avy amin'ny fitondrana anao. Iza moa ny olona tsy te hanam-bola? Iza no tsy te hanana trano? Na raha za ty ve teo amin'ny fitondrana ve za ty ka na tranona koa tsy vitako, tsy ho gaga koa ny olona. Eh, na tranona koa tsy vitany. Inona zany ny antony iasako? Fa le fangalarana be tsotra zao, tsy fahaiza mitantana, tsy ny fanarahana hoe rafitra. Zay ny fanarahana anareo nidiranao teo, tsy nametrahana anao fa nidiranao teo. Fanagadrana ankizy ny tolona rehetra zay ny tolona, zany ny zavatra tsy tiako zany. Olona nametraka, tsy napetraka akory ianao ara, fa ny olona ny tolona de anao nangala fitondrana. Le fitondran-tena, ny tsy fahitana ny fahamarinana, firifiry ny maty ry Jean Jacques Rabenirina hatramin'izao tsindriana fotsiny, fa iny de tsy mijanona Jean Jacques Rabenirina, mampiakatra, tsy maintsy miakatra ny fitsarana. Jean Jacques Rabenirina iny. Varira matimaty fahatany tapa-doha de tsy mba hita ny marina, au moins avoakanareo ny marina, raha te hiaraha amiko nareo. Avoay le olona nahafaty an'le varira reny, tapeno ny masony de ataovy amin'ny hitam-bahoaka. Raha te hiara amiko nareo, zany ny any mety amiko. Raha te hiara hiasa amiko nareo, de avoay le tarehin'olona namono varira reny. Efa niteny aho hoe misy assistant parlementaire reny, maninona no tsy sahanareo voaka? Le bandy capsat miaraka amin'ny garde corps Fanirisoa reny, avoay koa ny tarehiny reny. Reny no tokony avoaka mihitsy, tsy tapenana intsony ny masony. Io indray maty le varira veta omaly indray, sa afaka omaly izy iny, le 45 ans indray. Tapahana indray koa ny lohany, mbola Toliara foana. Fa za aza anaovana an'izany hoe ah, anao avy Ihosy aty de anao de tsy nefa anao mba Ihosy ihany de tsy mba manampy ny président reto. Hoe mba hanao entre Grand Sud zany tsika. Fa ianao le côtière de service de misy ambany andro tohananao ao, de anao zany miara tsy tianao zany ny antsika mitondra an'io, fa anao zany manohana merinareo foana. Raha zay ny hitondrana anazy de tsy maninona mihitsiny. Raha zay ny hitondranareo anazy de tsy maninona mihitsiny. Za zay mihitsiny. Aza mieritreritra hoe ah, ray fiaviana amiko de hoe iny ah zany hanohana anao. Na fa hitako anao fa dahalo zao. Tonga de ary zany an, tsisy lako an'izany. Mangala baraka an'le fiaviantsika mihitsiny. Atsika Grand Sud. Mangala baraka atsika Grand Sud. Reny ny olona manohanareo, za zany tadiavinao hiaraka amin-dry bandeau rouge. Raisonnement ny bandeau rouge nareo tsy mba mandray andraikitra akory. Efa ny tena eo mba teneno reo ry PRRM, reo bandeau rouge, fa reo mihitsy ny tena mangala baraka anao. Jereo ny raisonnement reo. Efa ny namorona bandeau vert koa nareo, fa tsy mba reny no sakanao, fa nampianareo bandeau vert koa. Inona ny arako iarasa aminareo ohatran'izany? Ohatra hoe tena hoe fitondrana jilamboto négatif taova agnatin'ny lohanareo zay. Fitondrana jilamboto tsotra zao. Jean-Jacques Rabenirina tsy maintsy mivoaka marina amin'iny. Varira io tsy maintsy mivoaka marina amin'iny. Mbola miampy foana indray ny varira ao. Za dia farany a, aza antenaina mihitsy za hoe hiara-hiasa aminareo zany. Zay. Ianareo ihany ny hanagadra anah malaky eo raha za miara-miasa aminareo. Satria za tsy hanaraka ny adalanareo zany, ianareo ahitsiko, alako baraka, avoakako mihitsy, alaiko audio mihitsy ny resahanareo, zavatra resahanareo ao, apiblieko hitan'ny vahoaka. Hitanareo amizay olo avy olo Grand Sud marina za ty. Mahatonga mahasarotiny ana amizay satria tsy nareo tsy mendrika hitondra. Mbola maro ny zanak'i Toliara manam-pahaizana. Zanak'i Toliara manam-pahaizana tokony hitondra fanjakana. Zay dia ataovy agnaty atidohanareo zay. Be dia be ny zanak'i Toliara manam-pahaizana tokony hitondra fanjakana fa sombanareo. Tena sombanareo mihitsy ny image-ny. Tena simbainareo ny image-ny. Olona zanak'i Toliara misatratra fianarana, mpianany mahavita fianarana ambony, zay mendrika hitondra firenena, sombainareo le image. Zay maha tsy mahafaly ahy. Zay no tsy mahafaly ahy zay. Mety ho ray amin'izay teneniko zay ny zanakareo, fa ny avy aminareo a dia tsy atokisan'olona hatramin'ny taranaka anareo. Mety ho isan'ny ray amin'ny zanaka anareo zay manam-pahaizana mety hitondra firenena rahampitso, fa noho ny avy aminareo dia tsy atokisan'olona tsony raha vao misy nom de famille nareo, satria sombainareo ny image ny zanak'i Toliara, ny image ny Grand Sud ary ny image ny côtier ray manontolo mihitsy. Za tsy d'accord, tsy d'accord za. Teneno zay teneninareo a, na côtière de service za, karamain'ireo merinareo za, tsy tia ataon'ireto merina reto fitaovana za, tsy maninona zany, tsy quoi, fa za tsy namanareo amin'ny fitondranareo firenena io. Misaotra tompoko a, mirary soa antsika rehetra, mbola mampahery an'ny dadan'ny narovana ary lesona ho an'ny ray aman-dreny malagasy rehetra iny zavatra niseho tamin'ny zanak'i i tamin'ny mikasika narovana iny. Manomboka izao a, alaivo akaiky namana, fantaro hoe iza ny zanakanareo a, inona ny ataony a, iza ny namany a, inona ny hohaniny a, inona ny ataony rehefa any, mety tsy ho araka antsika daholo izany. Fa au moins mba mahazo lesona ze lesona tena hoe azo tsoahana tsika amin'iny cas narovana iny, lesona goavana azo tsoahana iny fa marina fa tsika tsy niteraka fanahy fa nitera-batana, fa aza mandatsa, aza mihomehy fa raha afaka hanampy an'i dada narovana koa nareo hoe foanana reto, foanana tsy mahazo miditra aty Madagascar ity de ampio izy. Satria fanjakana tsy vaky loha an'izany. Ny ahy seza ny azy mahamaika azy fa tsisy rarahiny an'izany. Satria mbola tsy tonga any amin'zareo le fahavoazana. Misaotra tompoko a, samy tahin'Andriamanitra antsika rehetra, mirary soa. Madame Lewis.